Salama tompoko, manasa anao anaraka ny ty vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Salama tompoko. Alohan'ny trangan'ny gidragidra, andao aloha asiana resaka indray ny apatrida. Fenoy ary ny veranao aloha sao de mba vita. Maka seza tsara de arao amizay ary ny gida. Mandeha ny fotoana, 2015 zao ny taona, nefa be reo zavatra mbola tsy niova foana. Be ny mihevitra hoe apatrida zany tsy mainka efa raha tsisy anie ny zavatra ohatry zao ianao tsy taitra e. Reo apatrida ny olona resahany eto, zany hoe reo tsy manana nationalité na tany na teto hatramin'ny naterahany, mbola tsy nanana izy hatreto. Misy karazany roa ny apatrida, de ireto: ny apatrida migrant, de apatrida nifindra toerana ka toeran-kafa indray no nonenany, zany hoe niala tany am'le firenena nipetrahany satria mihevitra izy fa nekafa ny olany ny ovavahany. Ny apatrida in situ indray de fantaro fa reo apatrida nonina teto efa taona maro reo, lay apatrida misy eto Gasikara, ary mihevitra izy fa olona tena malagasy tsara. Misy fifamatorana mafonja amin'ity firenena eto ny fiainany manontolo raha ny jerena, fa tsy rarahina le zo tokony omena. Be koa ny mihevitra folona voatonga ireny. Fantaro fa any amin'ny firenen-kafa ra namana de tsy misy ny fanavakavahana ny ankabeazan'ireo firenena eoropeana, afaka mampita ny zom-pirenena ny dadana, ny mamany. Ianao io zao raha teraka tany France tany na hoe efa ela mipetrahana tany, de manana zo ahazo zom-pirenena avy hatrany. Na efa gasy azy ianao, mbola mahazo manao vaza ihany. Mbola be ny ohatra, fa zao ny tiana ambara: code de la nationalité eto Gasikara efa tamin'ny 1960 ny raha fetiny zany, ka tokony ampanarahana vanim-potoana ihany. Ka mba nanahoana raha ianao io ny tsisy taratasy nefa ny fiainanao manontolo de malagasy? Ny vola sa ny fahantrana no ma ty tenantsika manany ianao de araraoty ny hafa azy tsiriritra? Mampanontany tena hoe taiza nanao école ny teny ngamba ny sasany hoe ça va pas, de folle, fa vola be amin'ny taonina ny entiny ny d'école ty ny anjara fantsinao, Madame Nicole. Mpahay lalàna izy tokony tsy ho tojo an'izao. Raha fitiavana anao tsinotsinona lazao, ny mampiditra vola mihoatra ny 10 000 euros tsy azo atao, fa mila manao taratasy andoanina frantsay ianao, satria sao de vola maloto no entinao mirozy, mety volana drogue na koa hoe bois de rose. Sady koa vao aingana ny tany France ny orooro tsy fa bela zay tratra ka sao midororororo. Ny hevitra ny laborda tsy ho vazaha nalefako e mivola mihitsy lora za, fa tratra tao amin'ny aéroport ny Roissy le 3 millions d'euros saika ampidirina par-ci avy aty a Gasikara le vola be. Fa ahoana aloha ny tafavoaka e? Jere-potsiny ve sa efa voafelaka daholo ny ady ve? Efa nahazo goûter de hoe avelao izy andeha hein. Or vahoaka vola nerireto zany e, de gaga ianao hoe ahoantsika mbola manitra ihany e. Mety lehetra tsika omaly zao lasa nakany, lasa ny mivety, nefa tsika nampatsakany i Madame 3 millions d'euros Nicole, de ramatoa akaiky tokoa an'Andriamatoa Filoha. Sa ve hoe tonga ny fety ndana metsendry aloha, kojakoja tsy voavidiny zay 500 roa, de atao inona daholo raha nentina tsikelikely? Fantatra tsara zao fa rehefa tonga any tsy afa-bela, manao zay mahatezitra ny dadabe Noely zany, ka fitsenana an'le Jesoa zazakely. Fantaro fa ny Union européenne sy Banque mondiale de nanome fanampiana zay tsy vitana ray alina, ka mampiteny rery amin'ny farany hoe vola dala tompo ty ka tsy mahita lalana zay akory. Tsy hoe ory aba-manana, fa nareo vao manana atao fady tolo-tanana, nareo tsara fahana zay mikorosy fahana, de hitanila foana mizana zay itsahana tsako tsy misy ndrora aza mangidy, de aleony aloha mandady fa ny fiara lafo vidy. Vola sy fahefana de mahavery tadidy, tsy hainareo mihitsy ny teo raha tsy zahay no mifidy. Asa anao ahoana indray ny tohiny ramatoty, fa nareo teo malaza hoe mahay manao mazia, fa ny olona mipetraka ary aza tonga anareo aty. Ny fahantrana zao seza mila onganareo aky, manomeza kely fa mandrefy zao ny fotake, garagarao zay fa zay ndrasana irotake zay mahibe, fa nareo zao ny topota kely meo 500 fa sahotake zany ary ny vola de mba dokafy dokafy e. 54 000 ariary ve le huile sady misy wifi? Tsy adikevitra. Dadabe Noely zay fa kopy. Fa ny Noely tsara indrindra de ny amin'ny Telma Shop, karaha anao fanomezana tsy manam-paharoa. Telma, laharana voalohany amin'ny cadeau. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Ho anareo mpiondana zao ny tena marina. Voalohany nisy an'izao zoko teto an-tanàna, efa tonga eto ny arrivage Air Jordan. Raha mila zavatra hafa any, ny Nike koa tsy lany eny amin'ny Horizon Ivato, Long Cheng Plaza. Raha sakafo tonga de naka Roa Plaza, tonga avy eny amin'ny Fly Zone na mahay aza amin'ny Plaza Box B21, lesy le boutique malaza. Casquette, basket, na tisaka na itsaka, na le matevitevina somary fisapisaka, tonga zao ny fety azo ataonao fanomezana. Vrai, tena vrai, tsy ataon'ny olona fimehezana. Le vrai ihany le tsika sady mafy be ny ekipa Fly Zone, de vita, tsy mila makany ampita. Zay namidiny rehetra tao ohatrany tiako nareo ara te hibiky, exiger l'authentique. Resaka bois de rose ho an'ireo zay mbola sahy anondrana, 20 taona miasa terivozona sao manondrana miamponitra 500 tapitrisa ariary iana ve zany reo fiara vidina amin'ny milliard. Teneno zay mbola mitady eo zay tsy anondrana tsony, asaivo maka am'izay misany aminy, asaivo mamboly fitiavatany razana neno tsy anaovana azy fa tsy falainana andohonitra sy fatahorana sazy. Inona ary zany? Lazao ary zay mahay any Sinina mirehatra ty amintsika may afapora zoka fa tena tsy azonay le ahitrano tetsy be oririka, nefa zahay ka nidiran-doza hoa tena ratsy ny afera maiky ila firehatra ny Golden Center. Maro ny entana tavela ao avokoa sady efa vita sinoa mbola nidorana ihany koa oa karaha lobo a izy aza efa vo eny e. Mariny zany fa nisy inona tokoa? Court-circuit ony fa nisy nanao soudure hoa mpangavy hitasinoa koa le courant. Sahirana mihitsy ry zareo mpamonjy vona satria tsy vita sinoa kosa le afonovonona fa nateza ihany adin'ny 6 vao maty. Fourgon anakenina teo ny tonga ny ata na ny tanora nefa soaranareo mbola rivariva reo zay tafiditra lalana mbola marivorivo eny amin'ny avoavo, eny amin'ny ivaiva. Iza aminareo ny tsy mahafantatra ny tsiliva? Misy fifaninanana natao taty Afrika ka de nampiasainy tao ary le teknika rêve africain le izy na hoe nofy afrikanina, ka de tsy nofy tsony zany, mora tanteraky any. Tsinona fa le mozika vany mena be de hoe le bebe kokoa no le mena kely ve faritra neviny kilalaka zany faza mampine arabaina didi eo hehe akory le ianao ve aloha efa tany amin'ny Discount Saturne? Ataovy ngodangoda ny arina fa raha discount tsy atonina. Raha hoe nde anao réveillon any amin'ny Bebe Rangory, itondray matosy avy any amin'ny Bebe Ringer, de aza dino manampy anay e, de aza dino miantso anay e, de aza dino mampiasa 4G, 4G tiny lany atao hoe. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka ny ty vavao, ty vavao. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila. Misaotra tompoko.